Huit, huit izy, Ravalomanana ihany, Ravalomanana zany. Ok! Azonareo? Dia ny quatre koa vazantany efatra. Ahafahantsika mieritreritra tsara hoe ny vazantany efatra tsy maintsy miray hina tsara daholo. Dia milaza aminareo aho hoe naka ny nanao ny safidy teo aho zany, nanao ny atsapaka dia nomeko azy. Dia mitovy tsara zany an, zay ihany no izy. Fa aleo izy mba hiteny kely mba henonareo tsara. Mangina. Isaorana Andriamanitra lehibe aloha tsika ary nahavita naka ny numéro 4. Fahotana ho an'ny marina ny mangina sy ny tsy mijoro manoloana ny ratsy fanahy. Averiko, fahotana ho an'ny marina ny mangina sy ny tsy mijoro manoloana ny ratsy fanahy. Eto Antananarivo no misy antsika, koa rehefa sakanana ny iray aminay dia tonga arivo mijoro izahay. Ary rehefa sakanana Rehefa sakanana ny dadanay dia mijoro ny zanak'i dada. Koa rehefa sakanana Marc Ravalomanana dia mijoro i Tojo Ravalomanana. Ny arivolahy tsy maty indray andro. Koa manao antso avo an'Antananarivo izahay, ry arivoarivo lahy, ry arivoarivo vavy, mijoroa ary mitenena fa homba antsika mandrakariva Andriamanitra. Atodika any amin'ilay mpanao gazety anie ilay filaharana azafady indrindra tompoko. Trois, iray, roa, Fito. Dimy, enina. Teritery. Andriamatoa Filohan'ny Repoblika teo aloha, ianareo parlemantera izay manatrika, ianareo solontenam-panjakana izay manatrika etoana, ianareo kandida na ny solontenany sy ny mpiray lisitra aminy, isika mpiara-miasa, Ramatoa Tale ny serasera ao amin'ny Ceni, isika membre ny ny CR sy ny CEP, ary ny side retraretra eto Antananarivo, ianareo mpanao gazety izay manatrika, tompokolahy sy tompokovavy. Tsy ho lava resaka ny tenako satria tirage au sort no ataontsika eto moa androany na izany na tsy izany sarotra ihany ny hanao rano dikain'ny zinga ka tsy hiarahaba anareo. Miarahaba anareo am-panajana tompoko a, tonga eto amin'ity andro lehibe izay hanaovantsika ny antsapaka, sy ny tirage izay mitondra ny fampielezan-kevitra koa moa araka izay. Voalohan-teny dia isaorantsika Andriamanitra nanome antsika rehetra fahasalamana ahafahantsika mihaona soamatsara amin'ity trano ity manatanteraka izao dingana izao. Tiana ihany ny mampatsiahy fa ny vinan'ny ceni ankehitriny dia fifidianana tsara omana Andraisan'ny rehetra anjara, antoky ny filaminana mba ho fampandrosoana ny firenena. Izay vina izay indrindra no antony hisian'ny mangarahara izay ataontsika androany, araka izay voalaza izay teo. Na izany na tsy izany, omaly dia iarahantsika mahalala fa nivoaka ny lisitra ofisialy ireo izay kandida ho mpifaninana amin'ny fifidianana izay ho ataontsika ny faha 11 ny volana desambra ho avy izao eto amin'ny firenena. Izay indrindra no ialako tsiny satria raha ny tokony ho izy dia Andriamatoa Filohan'ny Ceni no teto fa man tsy manao ambanin-javatra an'ity ataontsika hoe processus ity ny membre ao amin'ny ceni izay sivy mirahalahy dia mizarazara eraky ny Madagasikara isaky ny chef lieu de province. Any Diego ny filoha dia anjaranay mianadahy sy ny tonia mpanatanteraka no eto Antananarivo. Izay ny ialako tsiny tompoko satria tsy zokiny fa faran'ny zandriny aho nefa nomena an'le andraikitra sy ny fitenenana dia tsy maintsy miteny manoloana anareo ray aman-dreny sy manan-kaja. Ny andro lehibe tokoa androany anaovantsika ny antsapaka araka izay voalaza izay teo. Na izany na tsy izany, tiana ihany ny manamarika fa ny 1695 communes eran'i Madagasikara dia misy kandida avokoa amin'io fifidianana io. Ao anatin'io dia 389 eo ho eo ny lisitr'ireo kandida amin'ny fomba ofisialy izany izay manerana an'i Madagasikara izay mitsinjara toy izao amin'ny ankapobeny, 1386 eo ho eo, 1860 eo ho eo ny natolotry ny vondrona politika, 1081 ny natolotry ny antoko politika ary 248 200 izay no mahaleotena. Amin'ny ankapobeny izany dia ireo no antontan'isa mba tsara ho fantatsika ihany. Raha atao koa amin'ny ankapobeny dia misy kandida daholo ny 1695 amin'ny commune ireo izay raha tsy diso ny fitadidiana dia iray ka hatramin'ny valo eo ho eo ny isan'ireo kandida isaky ny commune. Eo amin'ny commune valo eo no misy tena hoe feno ny kandida valo. Ary 81 commune kosa no misy kandida tsy ahitana afa-tsy iray, izany hoe kandida unique izany, 81 commune. Raha jerevana ny ataontsika hoe fampitahana tamin'ny taona 2019, fifidianana communal farany, dia hita ny fitomboana eo amin'ny enina faingo 90% eo ho eo ny taha izay fandraisana anjara ny kandida tao anatin'ity fifidianana izay ho avy amin'ny faha 11 desambra 2024 ity. Ny antontan'isa izay inoako hoe mi-interesser kokoa ny mpanao gazety ny tsika rehetra rehetra, firy ny vehivavy ao anatin'io, firy ny salan-taona ao anatin'io, dia mba iangaviana angamba tsika mba hananantsika plus de détails kokoa dia efa ao amin'ny tranonkalan'ny ceni izy io, afaka jerevanareo ao ny détails rehetra rehetra na ny liste izay navoaka omaly tamin'ny efatra dia efa consultable amina inter amin'ny site-ny ceni amin'izao ankehitriny izao. Izay ny lava izay ny fohy fa ny ataontsika eto androany moa dia atsapaka ka rehefa vita ny atsapaka dia ny numerao izay azahoantsika atsapaka ihany koa no mitondra ny afisy sy ny fomba fandaharana any amin'ny haino aman-jerim-panjakana. Amin'ny ankapobeny izy io, roa minitra indray mandeha isaky ny kandida avy mialoha ny fampielezan-kevitra. Telo minitra kosa isan'andro isaky ny kandida avy mandritry ny fampielezan-kevitra. Ny hafatra tompoko mialohan'ny hamaranana azy dia entanina isika rehetra mba hanaraka ny lalàna mialoha, mandritra, indrindra fa aorian'ny fifidianana satria izay no antoky ny fampandrosoana eto amin'ny firenentsika izay firenena iaraha-manana. Ny ceni ihany koa araka ny hafatra ny birao maharitra rehetra rehetra dia misokatra ny varavarana amin'ny ady hevitra sy amin'ny soso-kevitra mbola tsy tara isika mandritra mialoha sy mandritra ny fifidianana raisina tanana tompoko. Izay angamba ny lava izay ny fohy fa ambarako amin'ny fomba ofisialy fa dia misokatra angambany izao dingana izay manan-danja eo amin'ny fifidianana kominaly sy ny tsara marihina kely fotsiny ny fifidianana amin'ity dia lisitra lisitra no fidintsika Tsy ohatran'ny teo aloha izany. Izany hoe re ny lisitra, ny loha lisitra no fidiana ho ben'ny tanàna, ny mpiray lisitra kosa no fidiana ho mpanolotsain'ny tanàna. Izay izany no tsara manihana izay voalazan-dalàna ihany moa izy io. Ka dia Ho ela velona ny demokrasia malagasy a! Misaotra tompoko vavy, mankasitraka tompoko lahy. Misaotra Andriamatoa Filoha Lefitra. Izao tsika dia hiroso amin'ny fanaovana atsapaka. Iangaviana isika rehetra mba hilamina, hangina satria zava-dehibe amin'ny fifidianana ho tanterahantsika izy io. Koa omena an'i Andriamatoa Jimmy izay filohan'ny CED Tana I ny fitenenana hanao ny fandrindrana rehetra. Misaotra nanome fitenenana. Dia mbola mamerina ny fiarahabana ihany izahay eto anivon'ny OVEC Antananarivo Renivohitra. Tsy ho lava kabary aho, tsy ho lava resaka aho fa tonga dia ho arosontsika angamba ny fanatontosana an'ireo atsapaka izay ho ataontsika androany. Izany hoe misy laharana voalohany hatramin'ny fahafito ao. Dia misy ihany koa ao enveloppe craft A cinq. Eo ihany koa ny vata mangarahara izay tsy misy n'inon'inona izy io. Ka toy izao ny fandaminantsika ny fotoana, avalona ilay laharana voalohany hatramin'ny fahafito ka ny Kandida nandatsaka antontan-taratasy voalohany no maka ny antsapaka voalohany, dia araka izay hatrany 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 amin'ny fahafito. Izany hoe tsy sokafana ilay enveloppe rehefa amidy ao fa samy mitazona aloha fa amin'ny farany rehefa samy efa mahazo daholo tsika fito mianadahy mianaka izay vao sokafana ilay laharana azon'ny tsirairay. Izany hoe avalona efatra izany ilay. Kandida, asehoy an'ilay numéro. Le valopy anankifito tsy misy nininona an. Jerevo tsirairay mihitsy ny. Zay vao atsofoka ny laharana. Atsofoka anaty valopy an. Tsy voatery hoe ny mandataire fa na ny rehefa olona anatin'ilay parti dia afaka manao an'ilay antsapaka. Hotsakotsaho tsara ve? Ataovy ambany ambony. Aoka. Ahotsano tsara. Ao zay. Ny kandida voalohany dia avy amin'ny Tiako Madagasikara, izay no maka ny enveloppe voalohany. Tazomina tsy sokafana. Kandida faharoa, RTM. Tsy sokafana an. Aleo nefa apetraka eto aloha pre. Azafady indrindra e. Eto aloha mitsangana. Eto aloha mitsangana. Aloha araka ilay filaharana teo ihany ilay izy. Kandida fahatelo, Indépendant Iarivo Mandroso. Kandida fahefatra, Tia Tanindrazana. Kandida fahadimy, isika rehetra miaraka amin'i Andry Rajoelina. Kandida fahenina, Monja Roindefo, Indépendant. Ary ny kandida fahafito, Mouvement Gasikara. Dia mangataka antsika mpanao gazety anie mba tsy korontana rehefa hanokatra an'ireo zareo an, mba hilamina soamatsara. Eny ara fa dia samy manokatra ny. Ao anaty valopy isika rehetra. Ay, valo Azafady kely bakeo. Tsy manino, tsy manino. Araka izao filaharana izao ihany, araka izao filaharana izao ihany. Ny filaharana teo ihany. Ao ary. Atodika any amin'ilay mpanao gazety anie ilay filaharana azafady indrindra tompoko. Samy teny azy e. Trois, iray, roa, Fito. dimy, enina. Dia mahazahoa seza ry tompoko.